Voalohan-teny dia mamerina ny fiarahabana antsika, indrindra ianareo vahiny avy Antananarivo, tonga soa eto amin'ny commune urbaine Fort Dauphin. Henim-boninahitra zahay amin'ny fahatongavanareo eto ary tsy hainay ny tsy hanamafy an'izany fisaorana satria afaka confier-nareo an'ny directeur eto an-toerana ihany zao événement zao, fa ny fahatongavanareo aty, délégation Mafonja zao, dia midika fa fanomezana ataontsika hoe importance amin'izao événement sy ny fiaraha-miasa miaraka amin'ny commune urbaine Fort Dauphin, dia fisaorana no atolotray anareo. Ny message moa zany misy ihany no ataoko hoe ho adressena amin'ny Orange manokana, fa ho an'ny vahoakan'ny Fort Dauphin. Porofo mitohoka amin'ny tenda, hoy ny fitenitsika tiky zay, zao zavatra misy izao, satria vao malomaly tsika raha nihaino ny président ny fanavaozana miresadresaka mahakasika ny CTD na ireo vondrom-bahoaka itsinjaram-pahefana ireo, dia niteny izy hoe aza miandry subvention tsika maire na tsika chef de région fa mihetsefa. Ka zahay moa zany dia efa nandritra an'izay taona ray mahery kely nitondrana teto zay, dia maro ny mpiara-miasa ary maro ireo ataontsika hoe PTF na partenaire technique et financier zay miara-miombon'antoka amin'ny fampandrosoana ny tanànan'ny Fort Dauphin ity, anisan'izany ny Orange, ary dia isaoranay izay fanomezan-tanana, izay fiaraha-miasa izay mipetraka misy amin'ny Orange sy ny commune urbaine Fort Dauphin. Tsy zavatra kelikely ary ataontsika hoe tsy azo amaivanina, satria tsika Nosy atiky, indrindra moa tsika Fort Dauphin eto, manana fijery somary hafa kely zay. Rehefa misy zavatra vita na misy zavatra soniavina, dia ny hagnasaso ny mampalaky asika, fa izao zavatra zao, tompoko, dia goavana goavana ary tsy moramora, satria mbola tsy nisy. Maro ireo maire teto, maro ny PDS teto, fa mbola tsisy fiaraha-miasa ohatran'izao. Ordinateur iarahantsika mahita reto agnatin'ny carton reto, 12 ny isany, téléphone 20 ny isany, ary io téléphone 20 io mbola misy crédit flow tokoa 30 000 ariary na 30 omeny Orange. Zany hoe mandritra ny 5 tao, mandritra ny mandat-nay zany, zahay mahazo 30 isam-bolagny tompon'ilay téléphone. Ka mavandy zany tsika raha miteny hoe efa nisy teto zay. Ny taloha dia volan'ny commune mihitsy gn'andoavagna an'le flotte, tiky gratuit. Ka anjaratsika ny mitsara fa zao zavatra zao dia magnamora ny asan'ny commune ary ahafahana mahazo résultat tsaratsara kokoa amin'ny resaka efficacité sy amin'ny resaka efficience amin'ny résultat tokony ho azon'ny commune. Ka tsara ny magnamafy an'izay antsika vahoaka hoe rehefa mba misy ny asa soa, efa misy ny ataontsika hoe zava-bita ohatran'izao, zahay sy mangataky fleur ho atorakinareo anay, fa mba tokony hahatsapa atsika, indrindra amin'ireo mpiara-mombon'antoka, ny hanao bravo andreo ary hisaotra andreo. Zany tsy vitan'io ordinateur io, tsy vitan'ny téléphone zahay ato, tompoko, dia ny connexion-nay koa tsy andoavan'ny commune vola koa fa illimité, mbola nomeny Orange koa zahay an'io box io koa. Zany hoe fiaraha-miasa mafonja ary tena zava-dehibe ho an'ny commune zao fiaraha-miasa miaraka amin'ny Orange io, dia ataoko hoe zava-dehibe ny mampisongadina an'izay. Farany dia farany moa, ankoatran'ireo fanatsarana ny tanàna, zava-dehibe koa ho an'ny hitanareo ireny mpiasan'ny commune, balayeur miaraka amin'ireny chargeur firakirany fako, mahazo sika an'ireto gilet ireto zay omena an'ireo mpiara-miasa aminay ireo mba hahafahana manamaro kokoa zay ataontsika hoe visibilité ny commune sy ny partenaire eny amin'ny terrain rehefa manao ny asa zareo isan'andro isan'andro. Ka dia 145 isan'ireo gilet ireo, mbola tsisy koa mpiara-mombon'antoka nanome an'izany ny commune, vao sambany io, fa dia taloha nataon'ny commune dia mividy magnamboatra. Ka zava-dehibe zay fiaraha-miasa zay, dia magnantena ny fitohizany zahay ary manantena koa zahay fa dia azahoantsika tombony, indrindra ao amin'ny état civil, zao fisiany zao fanomezana an'ireto ordinateur reto reo. Zay angamba ny teny fohifohy mahakasika ny fiaraha-miasa ny Orange. Dia manantena zahay fa mbola hitohy, dia mirary anareo koa hi-passer un très bon séjour eto Fort Dauphin moa zany, dia tsara miverina koa ary enga anie mbola hiverina matetitetika aty mba hitondra vaovao ohatran'izao, fa dia fisaorana no atolotrinay commune. Izay sy izay ny teny fohifohy fa dia ampitao any amin'ny mpiara-miasa sy ny lehibe any Antananarivo fa dia afa-po ary dia tena misaotra zahay aty amin'ny commune urbaine Fort Dauphin amin'izao fiaraha-miasa misy sy mitoetra amintsika izao. Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompokolahy. Tratra kely. Zay.